sutsi ka vetranery ny vahiny voalohany Andriamatoa Patrick Rahamanana izay filoha nasionaly ny vitantsika mandresy tompoko. Miaraba tompoko. Ia fary miaraba antsika atao amin'ny TV Plus ihany koa ary fary miaraba ny vahoaka malagasy rehetra izay manaraka an'izao fandaharana izao. Itsotsika atao amin'ny namana Patrika avy hatrany tenako hoe tena misy marina ve izay asa fanakorotanana izay raha ny fijerinao anazy amin'ny mampanara-pavao anazy? Eto moa izany ny fomba fijeriko dia tsotra. Raha tsaroantsika taoriana an'ilay déchéance teto amin'ity toerana ity mihitsy no nilazako hoe hiditra amina krizy lalindalina koa ity firenena ity. Tsisy resaka mihitsy izany teo hoe andeha amorona ady na andeha amorona korotana fa ny zavatra misy azo vakiana tsotra. Raha raisiko iverenana kely ange ty raharaha ty a, hatrany amin'ny fifidianana filohan'ny repoblika tamin'ny 1800 dia iarahantsika malala fa 75 isanjato ny vahoaka malagasy afaka amin'ny fidiana no voasoratra anarana ao anatin'ny fifidianana. Iverenako kely manko izay hitantsika an'ilay tantara. 70% ihany ny olona tonga ny fidy. Raha 70% amin'ny 75% izany dia efa 50% ny vahoaka izany sisa no tonga ny fidy. Ny kandida anankiray namana tato izay moa samy kandida ihany dia izay moa nahazo an'ilay any amin'ny 0,0 tsy maninona iny rehare anay izay fa ny filoa amin'izao fotoana izao nahazo 50% izy tamin'ny premier tour. Efa nitoanana hita teoriana izy izay izy vao nahazo an'ilay 50% fa raha nanana ny herin'ilay 50% izy dia efa azony tamin'ny premier tour ange izany dia vita ilay izy. Fa ny heriny aloha fantatra hatreto dia 50% no nananany tamin'ny premier tour. Dikan'izay zavatra iray raha 50% amin'ilay 70% izany dia 8% ny vahoaka malagasy any izany no tena miaraka amin'ny filoham-pirenena raha mbola nitazominy le fianakaviana politika nazahoany an'ilay 50%. Aza dinitsika fa Hery Rajaonarimampianina ministry ny fitantanam-bola teo aloha dia ny mapara niaraka tamin'ireo fianakaviany mapara no nanohana anazy izay nanangana moa izy tatioriana an'ilay hoe hery vaovao fa iarahantsika malala fa ny fifanarahana tamin'ireny dia ny hoe izy no toanana filoham-pirenena ary mapara ny toanana aty amin'ny solombavam-bahoaka. Tsy nisy hery velona hery Madagasikara nitsangana ho lasa kandida any Madagasikara. Inona moa ny tiako lazaina amin'izay? Voalany ny filoham-pirenena dia ny fanapaha-kevitra voalohany nataony dia niala tamin'ny antoko politika izay nanohana anazy ary niala tamin'ny fianakaviana politika nisy azy. Izany hoe ilay 800 kely efa nananany izay azony tamin'ny fifidianana premier tour izany dia nidikan'izay izany lasa ohatra ambany noho ny anay izay nahazo mba 0,0 ambonimbony kokoa izany no azony. Izay izany mahatonga anay hoe tsy misy manakorotana azy fa izy ny nandavaka ny lavaka misy azy. Dia ilay izy moa mbola mety iverenantsika any amin'ny rahalahy leson no lazainy fa hoe manongam-panjakana. Ny fahitako an'ireny zavatra ireny dia ohatrany hoe efa nisy fitsarana ve natao tamin'ny leson zay senateur ka avy dia mandat d'arret namana moa namana to directeur des affaires juridiques en présidence sady manam-pahaizana manokana momba ny resaka lalàna afaka hitondra an'izay fanazavan'izay raha amintsika vahoaka malagasy ange mba misy kely aloha hoe fampiatsoana convocation rehefa tsy manaraka an'iny izy mba misy arrestation na mandat d'amené rehefa tena tsy manaraka an'iny dia misy lalàna misy fitsarana zay vao mivoaka amin'ny mandat d'arret. Fa nahoana moa procureur ny tonga dia mamoaka mandat d'arret nefa misy le hoe aoka aloha azava le présomption d'innocence na hoe alohan'ny ilazana fa meloka dia tsy maintsy mandalo tribunaly. Zava-misy amin'izao fotoana izao dia ohatrany efa meloka ohatranyefa meloka mandat d'arret no mivoaka aloha fa mbola tsy nisy ny fitsarana mbola tsy nisy mihitsy nylaza tsy nisy fitsarana nahoana moa ny mandat d'arret ny tonga dia mivoaka. Ny namana Bernard Tat ny resaka hoe efa nisy zavatra nataony lilson teo aloha dia efa fahatatra ny tamin'ny 2009 tantaraina daolo moa izany izany hoe délit d'intention moa izany ny anazy hoe ry olonry tandremy fa mety anao an'izao dia tonga dia efa anaovana fampisamborana. Fa adinitsika mihitsy le fanarahan-dalàna
adintsika le fanarahan-dalàna. L'ilson ane azadin fa sénateur ary namana teo dia ilson dia nanazava le andin-dalàna teo moa izy amin'ny mampahalalana azy. Ohatra nisy solafaka kely ary moa niteniny teo hoe fahadisoana le teo izy. Ary tsika iverenana ny sary. Fa dia fahadisoana tanteraka mihitsy ny avy dia mametraka hoe deli sy osamborona izy. Ny antony dia tsotra. Ahoana moa no ilazanao fa tratram-bodiomby izy. Zay le fanazavanao teo. Ny zavatra nangatahany l'ilson dia tsotra. Mijanona any an-trano anehontsika fa tsy makatoa ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Ny zavatra tenin'ny l'ilson mazava be. Misy fangalarana eto amin'ity firenena ity. Misy bois de rose mivoaka amin'ity firenena ity. Izy ka tsy tao anatin'izany. Tsy fantatro izay tao anatiny. Samboro izy raha ao anatin'ny resaka bois de rose. Asaka matafy. Fa tsy izay no fomba ilazanareo anazy. Nalefa hatramin'ny maramila azy, nandeha ny savany tranony. Maninona ny telo herinandro aty oariana? Efa nisy pasipasy be teo tamin'ny procureur général sy ny procureur de la République. Ny ray nylaza fa efa nandefa fangatahana araka le article andresahanao teo hoe angataka any amin'ny sénateur an'le lever immunité parlementaire. Tsa hoe azafady izy niteny tamin'ny télévisionna mihitsy fa tsy hoe tsaho. Tsy navoray ny président. Ny procureur général niteny mihitsy tamin'ny ainao manjery. Fantaro na vela aina manjerina moka zay. Iny samy miaraka nahitany tsika. Dia ny procureur de la République avy eo no nanao an'le hoe fampisamborana miala amin'iny. Tsy maninona tsika tsy hiditra amin'ny débat ohatran'izay. Fa ny tiako atongavana, move fanonganam-panjakana ny fiantsonan'ny olona hoe nijanona ny an-trano fampisehoantsika fa tsy ara-dalàna ny zava-misy amin'izao fotoana izao, misy alatra ary eo ny resaka hoe redevabilité. Anisan'ny be dehibe ny antena zay. Maninona raha ren' olona mpanao alatra isan-karazany ireny no gadraintsika sy andefasana mandadare? Tsy manao an'izay tsika. Ary azadiny ary olona voaka tao amin'ny arabe ireny zany janatany an-trano reny nanao sakana. Move izy teny amin'ny arabe ny tratranareo mpanao sakana? Move izy nanana profy venareo fa izy tao anatiny mpanao sakana sy nandoro pneu? Zay nge le izy satria nareo mieritreritra fa ty olotiva mpanao an'izay angao. Azatao zazakely ny adininareo nge dia izao e. Ny mpanao politika. Ny adininareo dia tsotra dia izao. Ny lehibe tsy hotratra mandrakizay. Io kravaty mangamanga anao io tsy nisy raha tsy l'ilson. Azafady. Azadino zay. Zay ny redevabilité atsika. Zay no mifidy anareo. Ka nareo no nalandro any miteny hoe tsy izy nareo vao te anatona anay. Misaotranareo fa zay koa nge tsy de hoe mila an'le hoe miaraka aminareo amin'izao toerana izao e. Eritaona nge sisa nipetrahanareo eo azafady. Iverenako kely manko zay marina hoe 2018 fa azadino fa rehefa mitaika ny 2017 andeha daholo paipaika rehetrarehetra na ny resaka procédure électorale na zany de efa andeha. Zany hoe ty fitondranareo ty zany ny farafaharetany anaovanareo mirakina dia enim-bolana ka dia mirary soa anareo satria zay mba miandry atrety dia mahamenatra olona le retsy fa code de la route mbalany tao anatin'ny ray volana nyantsona ny fivoriana ara-potoana ny antenimiera-pirenena. Anisan'ny fantaniana kely antaniako amin'ny Patrick Rarimanana hoe tamin'ny reny fotoana ireny tamin'ny fifidianana raha nyresaka namoaka n'le taremarika teo tsika hoe firisanjato lany filoham-pirenena tadidika ihany koa nefa tamin'ireny fotoana ireny tamin'ireny fotoana fampirezan-kevitra ireny fefahita taratra ny tsy fitovian-kevitra teo amin'ny filoham-tetezamita teo aloha any Rajoelina sy ny kandidat tamin'izany fotoana izany hery Rajaonarimampianina izay takaitra zay ve no mbola entintsika hatramin'izao ary mahatonga an'le toetra ara-pôlitika ho sahala amin'izao amin'izao fotoana izao? Ny ankely tsotra fotsiny, za kandidat filoham-pirenena nampiantso aho hery Rajaonarimampianina efa nyresahantsika teto zay. Raha ohatra nge tsika niaraka tamin'ireny, raha ohatra nge tsy d'accord hatrany am-boalohany ahako hiaraka amin'ny hery Rajaonarimampianina dia efa nijanona ahy. Ohatran'izay koa hery Rajaonarimampianina raha tsapany hoe misy faneriterena azy na misy zavatra tsy milamina aminy dia tokony tsy niaraka tamin'ny
rajoelina nge izy tsotra be nge izany ary nisy anisan'ny ezaka nataoko ao anatiny ity resaka hoe fampandrosoana firenena ity le hoe fanajana an'izay lalàna izay sy fanajana ny foto-kevitra politika za zao filohan'ny vitantsika fa za niaraka tamin'ny mapara nanomboka tamin'ny 3:30 tsy androany anao andeha naratsy an'ny mapara raha ohatra ka na misy fomba fijery tsy hitovizana ary indraindray ao anatin'ny fianakavianao ianao no miady hevitra fa fanapaha-kevitra voalohany ray sy ny herira jaonary mampianina iza ngeny ny aly teniny namana idealisan teo de ny hoe mba haneutre azy le neutralité nge tsy maninina izy amin'ny mafiloa azy fa movy azo eritreretina tsika moa resaka an'ilay FMI teo hoe any frantsa ny sosialista no mitondra de ny FN nanao atao prime ministre nefa ny filoham-pirenena amin'izao fotoan'izao neutre tamin'ny tetezamitany fa ny an'azy ny prime ministre kalifienao any amin'ny tsy misy avaratra mihitsy ny col roger tamin'izany fotoana izany sao filoham-pirenena col roger nge namana ihany ko e ary efa fampiresahana eto moa tsara ho fantatra ny vahoaka nge marina iandry rajoelina dia efa nifampiresaka tamin'ny herira jaonary mampianina aza tamin'izay hoe ray col roger ny tianao dia ataovy col roger fa ajao ilay article 54 oka ho toloran'ny zay manana maro anisa fa namorona PNP izy tamin'izay dia iny moa tsy iverena antsika fa za zany niverina aty amin'ilay hoe FMI saotra an'andriamanitra ao zinareo nisy an'ilay FMI tsy maninona nge zany tsara be ny FMI hoe varavarana misokatra ho an'ny fitadiavam-bola etseroa ny anahy dia tsotra ihany mbola politika nataka foana e i zoko be tato moa tsy niteny an'le fomba filaza fa ny anady izay politika nataka mangataka foana ny gasy miao tsika reto samy mahafantatra daholy a 70 million d'euros no manao réhabilitation ana sekoly CEG anankiray any frantsa zany hoe io 300 million na 400 million zay hatramin'ny 2019 mbola misy condition BDB io sekoly 10 EPP any frantsa za candidat filoham-pirenena aza tonga ty amiko anao miresaka EPP anaki 5 zany tsara ho fantatry ny vaoaka malagasy zany 70 million d'euros réhabilitation fa tsy hoe construction akory ary rehefa misy andreny ambasady rehefa misy tondradrano eto amintsika mitondra 30 000 euros tsy valeurana 4-4 anankiray nge 4-4 ray 50 000 euros e de firenena roa samy matanjaka ve marina hoe tsika mahantra fa telo hatra any afarana nefa raha miverina ako namana avy any atuliara ao asakarangy amin'izao fotoana izao e efa misy gazy mivoaka ny sinono mitrandraka azy e nefa tsika aiza mbola mividy gazy any velany ao amananjary 30 kilos par semaine 30 000 grammes samy mahafantatra tsika fa 500 000 raha etsy ndray gramme tsy ma enim-bolana fotsiny de vita voemara sambava antala raha ohatra ka ny volamena ny daraina 50 kilos par semaine ny voaka ao anatin'ny fahatoniana ny fampiresaka an'izay iza moa ny nanakana anareo tsy andeha fahalalana tatao amin'ny assemblée nationale efa ray volana stapa antsika zao code de la route no ataonareo ao tsy hoe ratsy akory zany fa tsy misy nalalana ray aza misy any iza ny nanakana anareo tsy andeha fahalalana tany e lilson asamborona ve misy amin'izao ka nareo ihany ny mamorona lavaka ao anareo rehefa miala ny antokonareo ary nareo ihany ny manenjika ny lilson dia manomanatany sofia raha tsy nisy any lilson tsy nisy an'izany herira jaonary mampianinyzany dia nomana sandra za zany tsy mametraka hoe tsy manana mangamangana reo any iverenako aty amin'ny FMI amako iverenako aty amin'ny FMI tsara ny manana fifandraisana amin'ireny farajerena ray ohatra fotsiny BDB zao ozy izy ianao hifanakorotanana misy mpanao politika ao ambadiky ny syndika ka syndikalista nge tamin'ny andro serema nge mazava hoe syndika an'ny arema e ka inona moa tadiavanareo syndika hoe honetre syndikampiasampanjakana kosa ve ny syndika misy ny mety hoe manana foronana ary misy manana foronana ary tiy manaarasy ahoana mandehana anao any frantsa manana mazava tsara hoe nyvoatra manana syndikany fa zao taikiny anah raha reny resaka filaharambe
29 mars. Atsam maman ty sena pire. Natahoraka no ala itonga va Florence eto. Tout le monde sait que tu es un homme qui a été nommé. Il y a un autre qui a été nommé. Il y a 100 millions qui ont été nommés. Il y a 100 millions qui ont Takenle 50 ans tamin'izany fotoana izany dia ohatra mahay informana ohatra ny menace any ary fa miaina anareo miresaka ohatra ny sody amin'izay le mahatonga an'ilay mpitondra amin'izao a mieritreritra le hoe isy an'ilay fanakorotanana io nareo namarina na andiso an'izay ny aza tsy resaka menace tsy resaka chantage fa resaka assiduité politika ianao zany niaraka tamina fianakaviana politika anakiray izay ho tsy malahelo raha lasa izy tsisy olana aminay zany fa ny olana ao anatin'ity tantara ity dia tsisy olona tsony miaraka aminy afa-tsy nareo manomangamanga misy maparaministra tsy maninona tsy maninona maparamakolesy maninona zany aiza koa nisy an'izany miaraka amin'ny président Andry Rajoelina dia lasa anarana hafa indray no mitondra azy inty verenako ka za zany verina kena satria nitsindrinao le izy teo a tsy aleo hoe miandry amin'ny tsoetsy aleo ve fa maninona moramoatra ka atao le fifidianana ary na amin'nyity taony ity na amin'ny 2018 dia ho jerevantsika ho tsaraintsika amin'izay hoe tena manana vahoaka ve ny filoham-pirenena zay nge ny mahatonga anay miteny e zay ny mahatonga anay miteny hoe ny olana lehibe eto Madagasikara dia ny fahatsapahnay fa tsy misy legitimité ntsony ilay filoa dia aloha andasantsika ho faty ve ny vahoaka malagasy indikatera itenenany Patrick Rarimanana tsy misy ratsiratsy noho zao tamin'ny transition fotsiko zao fotsiny nylazako azy tsotra roa taona stapany izay na niasa teto izy nareo mbo miteny hoe amin'ny volana juet ti antany hoe volana juet 2017 moa sa afaka ray volana tiako be mihitsy nareo no miteny hoe afaka ray volana dia hivoaka le volany FMI miaraka amin'ny condition hoe mila madio ny jirama madio ny hermad madio ny corruption madio ny bois de rose madio ny zao iza moa ny gasy adalainareo hoe ao anatin'ny ray volana dia ho tafarinareo jirama tafarinareo hermadle lazaiko teo a le loi de finance rectificative izy andehavolanatsona Fa inona moa zavatra mitranga amin'ny herimady amin'izao fotoana izao pca oviana aloha ny tena tenenina izy aloha farafaratsy ny faraparany tao e
Ao anatiny izao dia mazava tsara mihitsy hoe misy catégorie 1, misy catégorie 2, misy catégorie 3. Ao anatiny. Fisondrovana le madinika. Hitsondrovana madinika. Zava ny avaratra, avy any Diego aho. Indroa avo eny ny vidin'ny jirama eto Antananarivo, ny vidin'ny jirama any Diego. Aiza ny madinika an'izany? Zany hoe, aza tapahanao aloha zany. Zany hoe nafametrahantsika an'ilay hoe décentralisation tena izy. Avy eo ange mitranga le izy hoe izay atao daraina 50 kilo par semaine no alainareo lalana 120 kilometre alainay enim-bolana raha ohatra ka avy ny orana nefa avy eo mbola mpandoavinareo jirama indroa avy roa eny amin'ilay andefasana ny volanay any ange mampisy an'ilay olana e tsy resaka hoe misy tia hanongana anareo na tsy tia hanongana anareo e fa nareo ihany no mijery ny zavatra mamparefo anareo. Raha mijery zany atao amin'ny jirama nahoana tsy ampitovianareo marina ekeko tsara tsy hitovy mihitsy ny vokatra avoaka ny jirama raha ohatra ka rano no amokarana jiro mihoatra amin'ny raha gazoal no amokarana jiro nefa tokony hotadintsika ny ohatra izao zany hoe ny aty Antsirabe sy mivakina karatra raha raisiko izao sotema inona moa ny nahafaty an'ny sotema satria lafo be ny anazy a ny énergie ny sy ny jiramana indro avy no hoe roa eny no ny kotona aty Antsirabe tsy izay ihany ekeko fa anisan'ny poste ningezabe io zany hoe atao amintsika zany tsy mametraka na farafaratsiny perequation fampitovitoviana an'ilay faritra mba hahafahana miroso kokoa ao anatin'la fampandrosoana dezay ve ny mpanohitra tsy nandrosan'izay mpanohitra zavatra hafa ny takiny iza moa le mpanohitra lazainao nareo zao manao fiteny ohatra zany hoe a tsy miala tokony miala fa ianao ihany ange teo niteny fa tsy nanana programma prezidant anareo fa programmanaytsy mitenyan'izay a tsy miteny an'izay atao anatin'ny programma mazavatsara raha mieno ny raha mienanaoa ny campagne elektoral rehetra nataon'ny filoa ery rajonary mampianina dia mazava tsara mihitsy ny programma nataon'ny ekipa rehetrarehetra niaraka nany fa tsy io programma nataka atao amin'ny FMI 300 million EPP efatra io a no nyfampiresahana tamin'izany ny safidy noho izy hoeo EPP anakiefatra io EPP anakiray fa tsisy resaka 70 million d'euro manamboatra EPP anakiray any an-dafaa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 a
bolama tsapa, fa itunja vukatsu, am tika ven fituizan fumba fiasan ptunja, am softon so. Samanukana lua, tsima tuken saitune. Ka amkwa, tsutandinda denwe, mami tafialana flopiranien, tsimfanugana panza kanza, fan la la pandwena tika de mazava, faragumamita kafialanis, apetrao averena mifahoaka hoe mbola ekenareo araka ny fomba fijery amin'izao fotoana izao tsy miaraka amin'ny famille politika ny misy azy amin'izao fotoana izao dia ho hitantsika hoe mandresy moa izy rapaina fa izay moa matoka fa tsy hanana an'izay légitimité izay tsotra.